Ankafalinina ny arabananao zay manaraka ny mety tetry ny andro ho an'ity faharoa ambin'ny folon'ny volana novambra 2020 sy 2020 ity. Raha ny mikasika ny mandrafitra ny mety tetry ny andro dia mbola alizay mandrefaka hatrany izay tsy maro teorana manerana ny nosy. Araka izany raha ny tetry ny andro raha pisa maraina dia somary ahitana orana malefaka amin'iny antalahy iny, ahitana orana tandrifinahona kosa raha ho an'ny vao maraina, raha amin'iny faritra boeny somary andrahona ny andro raha ho an'ny ilana andrefan'ny faritra ampovoan-tany fandimby kosa andrahona sy masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa dia ahitana orana tandrifindrahona izay mety rankotrika avokoa raha ho an'ny faritry melaky menabe ny ilana andrefan'ny faritra ampovoan-tany mahazo an'ny orombe anosy ka hatraty amin'ny faritra atsimo atsinanana. Andrahona kosa ny andro raha ho an'ny faritra sava ifandimby an-tranony raha ho an'ny asimo masoandro raha ho an'ny faritra sisa. 13 degré Celsius kosa ny maripana ambandrindra voavinavinina ho an'ny faritra Vakinankaratra, araka izany manodidina ny 13 ka hatramin'ny 17 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 19 kosa ho an'ny morontsiraka rehetra. Ny maripana ambondrindra voavinavinina dia 13 degré Celsius ho amin'ny Maheva-tanàna, manodidina ny 20 ka hatramin'ny 30 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 17 kosa ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ny tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara indray dia ahitana orana tandrifindrahona i Paris sy Nairobi, fandimby ny rahona sy masoandro ho an'ny Milan, i Balika amin'ny masoandro ho an'ny Bangkok, somary ianao andro mitankorana kosa i Johannesburg. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ireo nosy manodidina Madagasikara indray dia ahitana orana tandrifindrahona Seychelles, ifandimby ny rahona sy masoandro ho an'ny Comores sy La Réunion, i Balika kosa ny masoandro raha ho an'ny Maurice. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotranao raha ho amin'ny tian'io ity, manasanao amin'ny manaraka indray veloma tompoko.